Tany New York Ya, le. Ikoto mitantara New York zany. Ikoto mitantara New New York an. Satria tamin'ireny an, 2001 moa le le nenjerany le trano lehibe kambana, de après an'iny nandeha tany tamin'ny 2004, de 2006 koa ny tany. Fa 2006 aho zany manam-potoana tsara nijerevana New York satria iray volana sy tapany tany aho an. 2004 niaraka tamin'i Valentino Razafindrakoto izay mpanao gazety tato aho, resaka demokrasia indray nandehananay tany. Fa deuxième tena voyage privé-ko mihitsy an, Izay isaorako ny TV Plus moa tamin'izay hoe nanome anah fitaovana hoe nisy olona niantoka anah tany dia ianao dia mijery an'i New York amin'ny lafiny maro mihitsy. New York, New York sy ny trano lehibe, New York sy ny ny rap the rap, New York sy ny gay pride, ny présentation ny festival ny gay pride zany moa festival ny homosexuel, ny comment s'appelle ny inona moa izy ity inona daholo ny ny fiainana hoe ny Chinatown be dia be e! Zavatra be dia be no zavatra hita tao anatin'ilay izy. Ya. Andao ary ho jerentsika an-tsary daholo izany rehetra rehetra izany. Ny tanàna New York dia naorina teo amin'ny sisin-dranomasin'i Etazonia, eo amoron'ny renirano antsoina hoe Hudson, ary tonga hatrany amin'ny Ranomasina Atlantika. Noho izay dia manana endrika somary nosy sy sary nosy ny tanàna New York. Ny tanàna New York dia manana velaran-tany mirefy 1214 kilometatra toradroa, izany hoe ny faritra azo nanorenana tanàna dia mirefy 785 kilometatra toradroa ary ny faritra misy rano kosa dia mirefy 429 kilometatra toradroa. Ny tanàna New York dia mizara distrika dimy, dia Manhattan, Bronx, Brooklyn, Queens ary Staten. Raha nanao fanisam-bahoaka farany ny tanàna New York tamin'ny taona 2003 dia nahatratra 742 808 tapitrisa ny mponina monina ao. Tsara marihina fa mpiavy avy amin'ny firenena maro no nanorina ny tanàna New York tany amin'ny taona 1750 ary feno 356 taona izy izao. Hita tao avokoa na Irlandey, na Anglisy, na Italiana, na Sinoa, na Afrikana, na Rosiana, na Espaniola ary Jiosy sy ireo sisa tsy voatanisa. Noho izay dia kolontsaina maro samihafa koa no nentina nampandroso ny tanànan'i New York. Toy izao hitantsika amin'ny sary izao dia manamarika sahady ny fahasamihafana eo amin'ny olona miaina ao nefa miara-monina tsara ry zareo. Na mianatsimo na mianavaratra ianao rehefa mandalo eto Etazonia dia mahatsapa fa vahoaka manandratra avo ny fiandrianam-pireneny ry zareo Amerikana satria hita mihofahofa etsy sy eroa ny sainam-pirenena. Sendra ny fetim-pirenena amerikana ny fivahinianan'i Kotoniaina teto New York. Hafa kely ny azy satria tsy mba misy lanonana ofisialy toy ny taty amintsika fa dia tsy miasa ny olona ka manao izay zavatra tiany amin'io andro io. Ny ankamaroan'ny olona dia lasa mivoaka ivelan'ny tanàna mamonjy ranomasina. Eto ry zareo no miala voly mandra-paharivan'ny andro. Eto New Jersey izao toerana izao. Faritra iray mizaka tena ao anatin'ny firenena amerikana New Jersey. Lalana adiny roa miala ao New York dia efa tonga eto New Jersey. Vory olona eto satria fety ny andro ka samy manao izay mahafaly ny sainy. Manana ivon-toerana fialamboly goavana i New Jersey toy ny casino maro isan-karazany. Ny tena mahavariana eto New Jersey koa dia ny toeram-pialamboly antsoina hoe parc d'attraction izay tian'ny olona hilalaovana tokoa indrindra moa ireo manana ny kilonga. Ireto zavatra tazantsika atosik'ireto olona ireto dia tsy fivarotana gilasy akory fa karazana posiposy mitondra ny olona mitsangantsangana ka hafa kely izy fa atosika avy ato aoriana. Ireo tsy afaka nivoaka ny tanàna nandritra ny fety moa dia nandeha namonjy foara tamin'ity toerana goavana iray ity. Foara izay nokarakarain'ny kaominina ny tanànan'i Manhattan isaky ny fetin'ny fahaleovantena toy izao. Ahitana karazana zavatra maro azo vidiana eto amin'ity foara ity fa ny poketra no fetra. Ny tanànan'i New York dia tanànan'ny toekarena, ny fizahantany ary indrindra indrindra dia tanànan'ny fahafahana izy. Samy manana satam-pitondrana ny faritra mizaka tenan'i Etazonia, New York ao anatin'izay. Noho izay dia mamela ireo karazana fanehoan-kevitra maro samihafa ny tanànan'i New York. Toy ny isan-taona isaky ny faha 25 ny volana jiona dia atao eto New York ny antsoina hoe Gay Pride Parade. Inona moa no atao hoe Gay Pride Parade? Ny Gay Pride Parade dia fihaonamben'ireo olona manana tontolo hafa eto ambonin'ny tany, hanao rodobe ary hilahatra an-dalambe. Ity tontolo hafa ity dia antsoina hoe homosexuel. Ny homosexuel dia saika hita manerana an'izao tontolo izao ny fisiany. Noho izay dia hita teto avokoa ireo fikambanana avy amin'ny firenena samihafa haneho ny heviny. Ny lehilahy tia lehilahy no antsoina hoe gay ary ny vehivavy tia vehivavy kosa no antsoina hoe lesbienne. Ireo no antsoina hoe homosexuel ary dia tonga nanatevin-daharana teto koa ireo olona nanova ny fitaovam-pananahany. Matetika izany dia ireo lehilahy te hivadika ho vehivavy tanteraka ka mandalo fandidiana eny amin'ny hopitaly izay natokana ho amin'izany. Vao maraina dia efa voafefy ny arabe iray eto New York izay antsoina hoe Cinquième Avenue, izay lalana anisan'ny malaza eto. Vory vahoaka ny toerana satria liana ny te hijery ny fizotran'izany Gay Pride Parade izany. Na tonga aza ny orana dia tsy nahasakana ny olona tsy hivoaka ny trano hankafy ny Gay Pride. Kyoto mitantara New York, izay no lohatenin'iny horonantsary fanadihadiana izay nataon'i Koto niaina iny an. New York zany efa tanàna ngeza be an, efa azo lazaina Amerika ary efa tena atao hoe tanànan'ny cinéma, makamaka sary. Ohatry ny ahoana anefa ny maka sary any an-dafy izany tsy tsy manano sarotra ihany amin'ny autorisation isan-karazany sy ny sary tianao aseho ihany koa ve tsy nahasarotiny an'zareo? Hitanao zany an, bon, tsy dia sarotiny izy fa satria zao ny passeport-ko tonga dia hoe passeport I, le I io zany tonga dia hoe code hoe journaliste ianao na réalisateur satria zavatra efa alamina manomboka aty an, de inona moa izy ity naka ny sarin'i anona tao nametraka pied tao amin'ny tao amin'le hoe ohatran'ny hoe tany tany Washington DC tao amin'ny Maison Blanche de tonga de nandalo le le miaramila satria za manana interprète eo de please mister de niresaka teo izy bon ny ny namanao moa zany maha comprendre le teny anglisy fa le amary de tonga moa le le misy ty le le réalisateur le guide moa zany tena ah ozy a raha haka sary an'io nao ozy a aza apetraka eo ambony pied. Fa ataova l'épaule. Eo zany ny tsy fantatro angamba le précision hoe sao de hoe haninona eto anao na hoe terrorisme fa raiso fotsiny. Fa raha ry Ambohitsiroatra ve no manao an'izany Israël tsy mety tonga de mety daka ny azo anao mety hoe hitanao zany hoe le fanajana an'le olona zany tena mipetrapetraka tsara hoe hoe hita ny caméra anao caméra professionnel zany de tonga de bon alaivo izy de ataovy eto de alaivo de maka de maka anao de any.